Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny sabotsy 25 jona 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 26 jona 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Hanorana malefaka indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina, hahavon'ny onja 2,6 hatramin'ny 3,4 metatra. Hisy alon-drano toa ny avy atsimo atsinanana. Cap Est hatrany Mahanoro. Hanorana miatoato, avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be na hahery ny ranomasina, hahavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alon-drano madinika avy atsimo atsinanana. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hanorana tandrifin-drahona mahalana any avaratr'i Vaingandrano. Andrahona antsitokotoko any an-kafa. Ho avy avaratra somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 21 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja manodidina ny 2 metatra. Hisy alon-drano madinika avy atsimo atsinanana. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo andrefana ny rivotra ka ho 19 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina, hahavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alon-drano madinika avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja manodidina ny 2 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky an'i Cap Saint Vincent. Hadino mpanonja ny ranomasina, hahavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 46 kilometatra isan'ora indraindray. Hadino mpanonja ny ranomasina, hahavon'ny onja ho latsaky ny 1,2 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Hibaliaka ny masoandro, hiovaova ny fitsoky ny rivotra amin'ny faritra afovoany ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny ankafa ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Ho toy ny hadino mpanonja ny ranomasina, hahavon'ny onja latsaky ny 1 metatra.